Hiditra ao anatin'ny vahiny manaraka isika fa mialohan'izay dia tiana ny manamarika fa ny Midi Magnifique, Midi Magnifique dia raisintsika eto amin'ny televiziona malagasy manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy manomboka amin'ny 12 ora latsaka dimy ka hatramin'ny iray ora latsaka dimy. Ny vahinintsika manaraka dia Andriamatoa Mino Andriamijoro. Miarahaba anao Mino. Inona vaovao? Miarahaba anareo dia miarahaba ny mpijery a. Vaovao rahampitso ny vaovao. Rahampitso hariva dia manana fotoana misimisy tsika hiresahana anazy eto. Mino Andriamijoro dia avy ao amin'ny Merc Mercatis. Ya. Vao maheno an'izany aho dia ohatran'ny hoe mahatsiaro an'ilay filoham-pirenenantsika taloha. Mercasin. Ny ahy ohatran'ny meritsatosika anefa. Dia za ohatra mahita hoe cartine. Hay le mercatis teny latin izy io dia midika hoe commerçant. Zay ny anton'le izy. Zay ny anton'le mercatis dia Raha ohatra zany ka raha ohatra zany ka commercial dia mercaticial? Ah zay ndray aloha no tsy haiko fa mba tianay fotsiny le hoe misy commerçant satria le activité misy an'izay zany le activité ataonay. Ah efa miresaka activité mihitsy mino inona avy le activité? Ahoana tsara ohatran'ny manao start up? Mercatis agence manao événement de rahampitso hariva zao moa zany tsika anatin'ny foire internationale de Madagascar manomboka androany ka hatramin'ny alahady de izay zany a mikarakara le événement atao hoe start up dating. Le start up moa zany ho an'izay sendra misy tsy mahalala de hoe jeune entreprise izy io. Le dating indray angamba no tena be mpahalala satria hoe misy olona roa Io dating mifampiresaka io de mahafinaritra io dating. a. De zay izay dating zay no nataonay hoe amin'izao zany maro be ny tanora manangana orinasa. Tena be dia be mihitsy ny amin'izao. Fa anisan'ny anisan'ny olana kely a, mety tsy ampy famatsiam-bola zareo a, mety tsy ampy tsy ampy inona moa zany, tsy ampy partenaire a, tsy ampy client a, tsy ampy tsy ampy compétence. Dia zay hoe ndao tsika hanao dating ho an'ireo jeune entrepreneur ireo fa ataontsika manao dating izy a amina investisseur, atao manao dating izy a amina partenaire, atao manao dating amina incubateur, amina coach, amina mentor mandritra ny adiny roa sasany eo zany a, mifampizara carte de visite dia mifampiresaka hoe inona ny azontsika iaraha-miasa, inona ny afaka atao mba hanatsarana ny orinasanao. Nataonay zany izy io a nataonay nanomboka tamin'ny herintaona isa- isaky ny roa volana isaky ny roa volana. Fa tamin'ity indray mitoraka ity zany hoe satria tonga ny FIM, maro be ny opérateur économique avy any ivelany ao dia hoe andao araraotina io fotoana io satria be dia be le opérateur avy any ivelany. Dia ndao indray a ho antsointsika le start-up zay misehatra amin'ny amin'ny international. Maro be ny tanora manao manao resaka fanondranana, manao resaka tourisme, Ny manao finaiko zao resaka manondrana mihitsy. oui, manao resaka externalisation. Dia hoe ampionona ao zany a, dia mifampiresaka dia mety misy client hita ao, mety misy fifanarahamiasa miforona ao dia dia zay le zavatra ho atao. Inona maha samy hafa ny an'izay dating sy ny B to B? Saika mitovy ihany. Saika mitovy ihany. Saika mitovy ihany fa le le izy zany hoe ny concept an'le dating dia hoe mifampiresaka anatina fotoana fohy mba hivoahana zavatra anankiray. Zay zany le hitondranay an'le izy de mifampiresaka eo de hoe inona zany ny mety zavatra hivoaka mba hanatsarana an'le le tanora mpandraharaha, le tanora zay maro be am'zao a tena efa vonona hanao zavatra. Zany hoe asaina zany ny Rasoa, Ravao, Dating ho avy any. Ny fanontaniako hoe le izy amin'ny teny malagasy sa amin'ny teny frantsay sa amin'ny teny anglisy sa amin'ny teny japonais sa amin'ny teny italiana sa. Mety tsara mihitsy zay fanontaniana zay. Le izy de zao, tonga le olona mba hivarotra ny orinasany. Zay, zay, zay fotsiny ny ainy apetrakay. Na hiteny amin'ny teny gasy ianao na hiteny frantsay na amin'ny teny anglisy a, tsy anjaranay zay. Zay zany an mamela an'ilay izy hoe libre be. Fa ny zava, zavatra fotsiny de hoe ataovy izay hivarotanao ny orinasanao, ataovy izay azahoanao le maximum d'investisseurs, le maximum de partenaires, zay fotsiny le izy Zay fa zany tsisy hoe zao, teny zay zany zao afaka mankany Midi Magnifique. Midi Magnifique afaka mankany de mampiresaka ao nareo de Ka sao de miresaka lafonay am'zay. any TVM ko. Miala tsiny monsieur Johara Voajanahary a. De ary de izy io ve moa zany a misy fisoratana anarana ve sa ahoana ny Misy vidim-pidirana le izy a, nataonay anankiroa. Raha rahampitso no vao tonga any a de 15 000 ariary, raha ohatra ka hatramin'ny hatramin'ny androany a de 10 000 ariary. Fa mba tsy handoavan'le olona vola indroa satria koa manko ny FIM misy vidim-pidirana de zay te handray anjara amin'ny start up dating de omena invitation gratuit a amin'ny FIM. Amin'izay izy tsy man- tsy mandoa vola indroa. Aiza le invitation io no azo? Ah, rehefa any de efa efa misy équipe anay mandray anareo ao de efa Mipipe anareo zany de efa mifampiresaka ao tsika de tsotra be, mora be n'iny. Hono a, ohatrany atanga eto. Le izay ihany ve zany no tena ataon'ny Mercatis sa Zay ny anankiray. Ny tena ny tena amiko mantsy raha vao miteny nareo hoe événement de ohatrany tonga de mieritreritra hoe événement zany tonga de hoe tena ohatrany hoe tena ah, zavatra ohatr'izany. Misy misy karazany ny événement, misy événement privé, misy reny mariage sy ny etcetera etcetera etcetera. Reny koa Ny anay- misy dating e. Reny koa misy dating e, marina zay. Fa misy koa le événement hoe corporate na événement entreprise. Événement entreprise ny ataonay. Tsy manao ankoatran'izay zay. Fa aleo zany rehefa am'le izy de manao spécialisation amin'ny zavatra atao fa tsy hoe enjehina daholo zao rehetrarehetra zao. Tamin'ny farany teo zay, tamin'ny 2 herinandro lasa sa 3 herinandro lasa zay, nikarakara l'événement ndray, formation ngeza be hoe comment devenir un meilleur vendeur. Niara-niasa Hay nareo tamina- nanao an'iny? Niara-niasa zay, niara-niasa tam'le anina zay, co-organisé tamin'izy iny. Ohatrany manao ohatr'izao izy fa De iny zao a, de événement ohatran'ireny zany ny ataonay. Zavatra ho ana entreprise, entina mba misy développement personnel, misy fanampiana ho an'ny tanora. Tsara Zavatra ka. ohatran'izay zany no tena ifantohan'ny Mercatis. Tsara iny. Ya. Eto a dia mitodika aminareo tanora namana sy tapaka any an-tokantrano any izay manana ny orinasanareo a, aza adinoina zany a fa tongava mitsidika ny foire internationale de Madagascar, FIM, izay atao hatramin'ny alahady ho avy izao any amin'ny zone Forello Tanjombato. Zay le izy. De rehefa mankany nareo a, de tedava ny mino. Misy micro zay eo a, eo am'le vao miditra eo tonga de atsona fotsiny: "Allô, allô, mino", atsona mba akaty amin'ny fidirana azafady fa aka invitation zay a. Efa misy De eo- olona ka. Ay, Tsy azafady voatery ary. miantso anay, efa misy olona. De any antsika no mivarotra ny orinasantsika any ihany koa zany a, no manome antsika ny de mitondrava carte de visite fa manjary tsy ino mantsy ny tena ino ny tena fitaovana izay tena marina. Mari Sady za vao nahazo vao vita androany. Mety koa ny anahy. Mariana moa fa tsy le orinasa no entinao any a, fa ianao le tompon'le orinasa, fa sao de hitondra trano be any ianao na tsy haiko. Misaotra anao mino. Atonina ihany io ka. Ay, Misaotra mino. Tsy hoe mandroaka akory fa Hoe mino sy manantena. mino sy manantena fa hijery dokam-barotra tsika any an-tokantrano any amin'izao fotoana izao a. Mazotomana tompokolahy, mazotomana tompokovavy.